Falimeravany vahoaka malagasy tsy vaky volo ny foko 7 sy ny vazantany efatra eto Madagasikara. Izahay mivory eto dia vondron'olona ao amin'ny FIFA Mada na fanorenana ifotony ny fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara. Izay anaran'izay toko plasy tovovavy dia efa anarana vaovao izay mbola tsy nisy nanana mihitsy izay amin'ny fikambanana eran-tany. Ity fikambanana ity dia fikambanana manara-dia ray ombin'antoka ary miaraka amin'ny Mesia mpanjaka tsaratsara, ilay olom-boaositra avy any an-danitra, hitondra ny fanjakana, hitondra ny firenena, hitondra n'izany atao hoe fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara. Inona moa ny antony toko plasy tovovavy ahafahanay manao an'izao dinidinika sy tapatapakahatra izao? Manao an'izao dinidinika izay izao satria izahay reto koa dia mpandinika ny fiarahamonina ary mandinika lalina ny fiarahamonina malagasy sy ny fiarahamonina erak'izao tontolo izao. Ka natsapa izahay fa malagasy, ny fanjakana malagasy, ny firenena malagasy dia mitotongana ary miaratsy. Izay faharatsiana izay no velabelarinay aminareo eto ary ezaka izay hanazava inona ny antony mahatonga an'izany faharatsiana sy izany firenena miaratsy izany. Ho jerentsika amin'ny habangovangony ilay izy momba ny firenena malagasy. Ny firenena malagasy tamin'ny maha-malagasy azy, izany hoe mbola tsy nisy mihitsy firenena vahiny miditra teto, dia firenena milamina sy mirindra, firenena faran'izay nanana soatoavina, faran'izay nanana fahendrena ary fahendrena mitovitovy amin'ny fahendren'Andriamanitra, fahendrena izay mitovitovy amin'ny fahendrena izay nitenenina tao amin'ny soratra masina tamin'izany andro izany. Raha jerentsika ny tantara tao anatin'izany Madagasikara mbola tsy nidira amin'ny fanjanahantany izany daholo ny voan'ny ohabolana sy ny lohateny rehetra milaza fahendrena. Kanjo kanefa vao niditra amin'ny fanjanahantany tamin'ny 6 août 1896 dia nataony loi d'annexion Madagasikara tamin'izany izay nataony général Kaleny. Tamin'ny datin'andro io 6 août 1896 mipetraka teto amintsika amin'ny fanjanahana frantsay izay nentin'ny général Kaleny izay franc-maçon tamin'izany andro izany. I général Kaleny no nitondra ny franc-maçonnerie teto Madagasikara ary tamin'ny alalan'izany franc-maçonnerie izany no nandrafetana ny rafim-panjakana rehetra, ny rafitra fampandrosoana, rafitra fampianarana, rafitry ny fambolena, rafitry ny fivavahana dia nentina tamin'izany franc-maçonnerie izany daholo. Inona ilay natao hoe franc-maçonnerie ary maninona isika miditra amin'izany hoe franc-maçonnerie izany? Io franc-maçonnerie toko dia maro ny tsy mahalala an'io ary ny fiheveran'olona an'io mialatsiny fa rehefa nazava eto dia mbola maromaro ny teny frantsay tsy maintsy ho tafiditra eo ihany satria sarotsarotra ihany ilay manazava azy. Fiheveran'olona amin'ny franc-maçonnerie dia hoe levé social, hoe fomba anankiray ahafahana mivoaka amin'ny fahantrana, ahafahana miavaka amin'ny namana rehetra, ahafahana mahita vola sy harena. Mety ho izay ilay izy. Fa tadidika koa dia izao, ny ao amin'ny franc-maçonnerie dia manana principe anankiray ny franc-maçon izay atao hoe entrer en douceur et régner en force, izany hoe miditra milamina fa avy eo manjaka aman-kery. Izay ny zavatra misy eto. Amin'ny alalan'io franc-maçonnerie io dia mody miditra io amin'ny resaka hoe fifanampiana, mody miditra io amin'ny resaka hoe firalahiana, mody miditra io amin'ny resaka hoe manampy ny mahantra. Izay fotsiny no fasady ahitantsika ny ety ivelany. Izay tsy teny hoe izabo ny organisation franc-maçon eto Madagasikara, maro izy fa mbola hoteneninay izao manaraka. Fa izy miafina amin'ireny organisme fifanampiana ireny, amin'ireny izy no miafina. Ireny zany nataony écran, ireny zao nataony fiafenana amin'ny zavatra ataony. Inona ilay tena organisation ataon'ny franc-maçon? Ny tena ataon'ny franc-maçon moa dia avy amin'ny resaka hoe franc-maçon. Ny dikan'ny maçon dia olona mpanangana amin'ny herin'ny fahaizany sy amin'ny herin'ny tanany. Izany hoe olona manangana zavatra izany izy tsy mila fanampiana amin'ny hery hafa fa avy amin'ny herin'ny tenany ihany sy amin'ny herin'ny namany izy mitovy aminy. Izay aloha dia efa midika sady izay, fa mifanohitra izay raha jerentsika, mifanohitra amin'ny foto-kevitra kristianina izany satria ny foto-kevitra kristianina dia avy amin'Andriamanitra aloha ny hery izay vao mankateny. Ny franc-maçon izany dia ny olony ihany no manao ny islamisme ihany manao ny azy. Ary tadidiko koa fa ny franc-maçon dia mampiditra hevitra, mody ampidiriny hevitra tsotsotra nefa hevitra any amin'ny tena ifotony. Ka
ka ny tena resahana dia ny tena ifotony. Ohatra idiratsika fotsiny amin'ny maha-olombelona, amin'ny fiainana maha-olombelona. Tamin'ny andron'ny Baiboly dia nianjehana mafy ny atao hoe sodomia, avy amin'ny teny hoe Sodoma sy Gomora, no atao hoe sodomia, izany hoe fiarahan'ny lahy sy ny lahy na ny vavy sy ny vavy. Izany zavatra izany anie ka nahatonga ny afo solifara latsaka avy any an-danitra nampitehana an'izao tontolo izao, fahotana goavana be izany. Nefa amin'izao fotoana izao ny organisation franc-maçon dia mampiditra an'ilay hoe politique du genre. Atao hoe politique du genre amin'izao fotoana izao dia mitovy ny lahy sy ny vavy amin'ny sehatra rehetra, ary tsy misy intsony ny atao hoe féminin na masculin fa G ny fiantsonana azy. G zany atao hoe genre, izany hoe olona ray ihany ireo afaka mifanambady ireo. Ary ny amin'ny tany mandroso rehetra dia ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy dia fatao isan'andro. Izany hoe ny fahotana amin'izao fotoana izao zany, amin'izao 2022 izao, efa mihoatra mihoapapana ny fahotana nataon'ny olona tany amin'ny Sodoma sy Gomora. Efa mihoatra satria isan'andro zany misy Sodoma sy Gomora foana nandritry ny arivo taona. Faharoa zay genre zay tadio fa zay genre zay zay lettre G zay no anisan'ny lettre ifankazahoan'ny franc-maçon. Rehefa mifankazo zareo dia manome lettre G zay no correspondance, zany hoe genre, zany hoe ampidiriny mihitsy zany zay resaka olombelona zay, ampitoviny zay. Resaka faharoa, ny franc-maçon koa dia maka fahefana amin'ny alalan'ny ra sy amin'ny alalan'ny afo, zay le hoe à feu et à sang. Amin'ny franc-maçon zany, devisen'ny franc-maçon zany hoe à feu et à sang, amin'ny alalan'ny afo sy amin'ny alalan'ny ra ihany no angalana ny fahefana. Zay le hoe manao copie-coller amin'ny tena marina. Ny tena izy dia Jesosy Kristy nandatsaka ny ra teo amin'ny hazo fijaliana, iny le ra. Iny ra iny koa no entin'ny franc-maçon maka ny fahefana fa amin'ny lafiny ratsy. Tadidio fa teto Madagasikara ny fangalana fahefana nanomboka tamin'ny colonisation dia tamin'ny alalan'ny ra ady daholo sy afo. Tamin'ny colonisation taniady tamin'ny BVS, tamin'ny colonisation taniady tamin'ny MDRM, tamin'ny colonisation niady tamin'ny après la colonisation nazo indépendance tamin'ny 72, 91, 2002, 2002 tao anatin'ny afo sy ra daholo nazavana zany. Mila mieritreritra tsy isika vahoaka malagasy fa malagasy amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny sehatra, ao anatin'ny piège ny franc-maçon mihitsy. Madagasikara amin'izao fotoana izao dia voafehan'ny franc-maçon, raha tsy tena hoe 100 isan-jato, 7 isan-jato. Ny institution rehetra eto efa institution franc-maçon daholo. Ny institution politique, ny institution administratif, ny institution financière, ny institution éducatif, hatramin'ny institution de loisir ary ny institution spirituelle efa tafiditra ny franc-maçon daholo. Fa manino zay ny teny hoe institution spirituelle, mety mieritreritra angamba isika hoe tsy tafiditra ny franc-maçon zany fa fivavahana ve dia ho tafiditra. Mila tsahifitsika kely ny tantara fa tany 1735 tany 18e siècle tany Angleterre, tany Londres, dia nisy pasteur anankiray zay atao hoe William Stevens no namorona ny franc-maçonnerie. Tamin'izany izy namorona ny franc-maçonnerie mba ahafahany mi-contrer tamin'izany ny institution papale dia nicréer le franc-maçonnerie quand no roborobo le franc-maçonnerie lasa institution diabolique. Io franc-maçon dia tsorina eto fa io ny institution diabolique anankiray zay mivavaka amin'ilay ny Andriamanitra zay atao hoe Baphomet. Le Baphomet ilay kintana mena mivadika zay manome endrika osy, izany hoe misy tandroka, misy sofina maranitra ary misy volombava maranitra. Io ny ivavahan'ny franc-maçon. Ka mila isika malagasy mila maila fa tsy ho tafavoaka mihitsy ity firenena ity raha tsy ny fotony aloha no potehany. Izay mahatonga ny ato amin'ny fifamadana hoe fanorenana ifotony. Ny anay zany sur le fond fa tsy sur la forme. Ireo mpanao politika rehetrarehetra ireo dia sur la forme daholo no idiran'ireo, izany hoe république iray mivadika amin'ny république anankiray, constitution anankiray mivadika amin'ny constitution anankiray. Constitution isika avaizaka io constitution antsika io. Tadidio fa ny constitution malagasy anie ka tao anatin'ny 5e république française. 5e république française dia ny république de 1958 tamin'ny Charles de Gaulle.
Zany hoe constitution de la première république efa constitution sady novaina tamin'ny constitution de la cinquième république zay efa constitution franc-maçonne zany. Zany hoe ny lalam-panorenana malagasy zany vao naforona dia efa tao anatin'ny vahatry ny franc-maçon dia efa tonga dia constitution franc-maçonnique. Zany hoe le république fanefatra ny fandimby teo zany sy le constitution fanefatra ny fandimby teo zany dia efa constitution franc-maçonnique daholo. Nefa amin'izao fotoan'izao mpanao politika dia mbola any amin'ny constitution foana no eritreretiny, mbola any amin'ny fanaovana politika foana no eritreretiny, mbola any amin'ny resaka république foana ny teneny. Ho azavaiko kely momba ny hoe république. Natao hoe république dia res publica, res chose commune, chose ary publica commune. Io mbola zavatra ny franc-maçon eny izy io, efa nicréeny izy io tamin'ny andron'ny grika, fa niraisy ny franc-maçon io république io. Tadio fa ny devise-ny république française de liberté, égalité, fraternité. Liberté, égalité, fraternité io ry havana ry malagasy dia no tsara. Io liberté, égalité, fraternité io no devise ny franc-maçon, ohatran'ny fitenenany hoe osez, viva, anaran'ny franc-maçon daholo zany. Rehefa mivory ny franc-maçon any amin'ny temple franc-maçonnique dia mikikitra izy, mihika mafy izy manao hoe liberté, égalité, fraternité, na koa hoe osez, na koa hoe viva. Fomba fitenin'ny franc-maçon zany ary fomba famantarana ny franc-maçon zany zavatra teneniny zany. Ka raha ohatra zany tsika mbola miditra anatina république dia tsy ho afaka mihitsy tsika, tsy ho tafavoaka mihitsy tsika satria mbola zavatra ny franc-maçon zany. Zay ny antony hijoroana eto, zay ny antony asahina ny tenen'izany. Satria izao zavatra tenenina izao mbola tsy misy mihitsy fikambanana na olon-tsotra, na fikambanana politika, na fikambanana ara-pivavahana ny sananitsy resaka ary sany teny hoe ny organisation franc-maçon no manimba Madagasikara ary ny organisation franc-maçon mbola manageja Madagasikara. Misy vahaolana nefa amin'izany, ny vahaolana tompoko dia tsy avy amina olona, ny vahaolana dia tsy amin'ny alalan'ny olona, na tsy amin'ny alalan'ny sain'ny olona, na tsy amin'ny alalan'ny fahaizan'ny olona. Satria raha mbola olona foana io tsy ho tafavoaka. Olona namorona ny franc-maçon, olona tsy afaka manao ny franc-maçon. Tsy maintsy zavatra avy any an-danitra manimba an'izany, manapotika an'izany. Tsy maintsy zavatra avy amin'ny zanahary no ahafahana mamotika ny zavatra nataon'olombelona izany. Avery koa ny tantara. Raha nisy Sodoma sy Gomora tamin'ny fotoan'andro tany amin'ny testamenta taloha, tsy olombelona mihitsy ny afaka namotika ny Sodoma sy Gomora, fa tsy maintsy fahefana avy any an-danitra tamin'ny alalan'ny afo sy olofara namotika ny Sodoma sy Gomora. Ohatr'izany koa ty zavatra miseho amin'izao fotoan'izao. Raha misy ny organisation franc-maçonnique, tsy zavatra avy eto amin'ny tany mihitsy no afaka hamotika anazy satria ny tany efa nazy, ny tany efa nazy, ny tany efa nanao pacte taminy. Tsy maintsy zavatra avy any an-danitra. Inona ny tianay hatongavana? Ny tianay hatongavana dia miverina amin'izay zay amin'ny hoe fifamadà, miverina amin'izay zay amin'ny hoe mesia mpanjaka tsara tsara. Zay ny antony misy ny mesia mpanjaka tsara tsara, olom-baosika avy any an-danitra, nazo ny fahefana rehetra avy any an-danitra avy amin'ny Jesosy Kristy, nahita ny tavany iray napetraka teo amin'ny seza fiandrianana ary nanao ny sinian'ilay boky, ilay boky ny razan'ny lanitra sy ny razan'ny tany tamin'ny rano Jesosy Kristy. Zay fahefana goavana be zay anie ny tena antony io fahefana goavana be io. Io fahefana goavana be anazy io neka tsy fahefana entina anorana fiangonana na entina anaovana fotoam-pivavahana isan-kalahady, fa entina izy io andravana ny ratsy rehetra, ary ny ratsy rehetra amin'io dia ny anisan'ny organisation franc-maçon. Zay zany tena antony asahina ny joro eto, ary antony ahafahanay mamelabelatra ny namana fa tsy hisy mihitsy atao-bahoan'ny malagasy. Ka manao antso izahay, ny antso ataonay dia antso manolotra tanana aminareo, manolotra vahaolana aminareo fa tsy vitan'ny fanaovana politika intsony ity ary tsy vitan'ny vavaka intsony ity. Asan'Andriamanitra mahavita an'ity, fanjakan'Andriamanitra mandravana izy ity. Zay zany no antso ataonay. Ary izahay fifamadà dia vondrona anankiray efa mijoro. Izahay zany ny fifamadà tsy mijoro ara-panjakana fa fanjakana. Izahay dia fanjakana fa tsy mijoro ara-panjakana. Fanjakana zay amin'ny fanarahana misy mpanjaka tsaratsara. Fanjakana zay satria izay manantena, miandry ary volona hitondra zany fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara zany. Zany fanjakan'Andriamanitra entina eto Madagasikara zany dia fanjakana mbola tsy misy mahafantatra zany. Ary izahay eto raha mbola tsy mahafantatra na ny ora na ny fotoana na tonga an'izany fa efa fantatra fotsiny mpivankaiky zay. Ary votory izay fanjakan'Andriamanitra zay dia zay ilay atao hoe fanjakan'ny tsara. Zany hoe fanjakan'ny tsara
manjava ny ratsy. Zay ny le dikany hoe efa tonga amin'ny farany, ny farany ratsy no tonga ary anjaka amin'izay ny tsara. Ary anisan'izany ny ady mafy ataony amin'izao, ady mafy ahafahany amahoaka ny firenena, ady mafy ataonay hisintona ny vahoaka malagasy hitodika amin'ny tsara. Zay zany no fanambarana fohifohy fa mbola maro no zavatra hoentinay momba ny fanjakan'Andriamanitra izay ary ny zavatra manoloana anazy. Franc-maçon teneny androany fa mbola maro koa ny zavatra mbola tenenay amin'izy io. Ka zay angamba ny vahoaka malagasy no hoentinay fa mbola misy koa fanambarana hafa sy fanazavana hafa hoentinay manaraka. Dia misaotra nanaraka fa mbola betsaka ny fanambarana hoentinay.